Amin'ny fifaliana lehibe indray no handrosoana ato an-tokantranontsika eny amin'ity anio ity. Tonga amin'ny fampianarana antsika izay mitondra ny laharana faha firy moa izany? 18 any amin'izao anio izao. Manonona ny fiarahabana antsika rehetra ato an-tokantrano izay mihaino sy manaraka ny fampianarana sy ny fandaharana. Dia avy hatrany tsika moa dia ary hivavaka hametraka ny fotoana rehetra eo am-pelatanan'i Dada malalako Yayava sy eo am-pelatanan'i Yehoshua malala ary hivavaka ary tsika izany. Voninahitra ho anao Dada Yayava. Misaotra anao indray satria nomenao fahefana sy fotoana indray Ampianarana ny teninao hatrany. Ampahafantarana ny marina amin'ny olona ambonin'ny tany ny amin'ny atao hoe fitsarana. Fa tsy mandeha ny fitsarana raha tsy misy ny teny izay hitsarana. Ary izao teny ampianarinao izao ilay hitsarana izay ambaran'i Elia, Ziadia Elia. Misaotra betsaka Dada Mala Yayava fa avy any aminao ny fahefana miteny manome an'izao fampianarana sy fanambarana izao. Ianao no loharano ary tompon'izao teny izao. Avy any aminao izao ary tena niainga avy any aminao ary nomenao an'i Yahoshuah dia izao ampitondrainao an'i tenako Ziadia Elia. Misaotra betsaka Dada Maria Yavao. Tsy mitsahatra ny misaotra anao tokoa satria soa indrindra ny zavatra nomenao. Tena famonjena, tena fitiavana. Saingy indrisy fa tena tsy tian'ny olona ny mihaino an'izany. Kanefa misy voalahatra hihaino an'izany. Ary ireo voalahatra ao hihaino an'izany, ary anisan'ireny ilay ho any amin'ny lanitry ny lanitra ihany koa, izany izao jerevan'i Elia izao, izany izao karohan'i Elia izao, ary izany izao andefasana ny teny avy any aminao, hikaroka an'ireny hamerina an'ireny anatin'ny fanjakanao masina. Ataovy mahay mihaino ny teninao amin'ny alalan'i Elia ny olona Dada Maria Ba. Amin'ny alalan'i Ziad Yaha El Yah. Mamalia vavaka mandrakariva. Sokafy ny sofin'ireo izay efa fanao vonjenao. Voninahitry no Dadamala Yayavah. Amin'ny anaranao Yahoshua. Amen. Tonga amin'ny fotoana tsika izay iarahantsika amin'ity fampianarana ity izany an. Ho anareo izay manaraka amin'ny télé moa izany dia tsy mandeha ny télé amin'izao ora itenenako izao fa misy fahasimbana. Ka ho anareo izany dia efa nanome toromarika foana hoe aleo mizatra jery sy mihaino amin'ny télé internet sy ny radio internet. Izay no tsara indrindra, aleo mandeha amin'izay. Satria io sisa no hany tokana tsy ho mety maty e! Zay. Zay ny azo ilazana azy hoe io no tsy mety ho maty io fa ny sisa zay dia mety maty an, dia ho sahirana ianao an, dia hozy ianao hoe ahoana moa zany za tsy mahita ho jerena aho zany ka, dia aleo tsika mijery eny amin'ny internet foana hoa, any amin'ny radio an, na any amin'ny télé an, dia any amin'ny internet foana zany an manaraka ianao. Zay zany no azoko itenenana antsika toromarika mialohan'ny rehetrarehetra zany. Hiditra amizay tsika zany amin'ny ino moa zany e? Amin'ny votoatin'ny resakitsika hoe atsipin'i Jesosy any amin'ny helo daholo izay mivavaka aminy. Ohatrany hoe ohatran'ny hafahafa kosa izany lohateny izany an. Marihiko fa tsy natokana ho an'ny Malagasy irery intsony ny teny fa ho an'izao tontolo izao. Ka isaky ny mahita zavatra amin'izay Elia, ny ambasadaoran'i Yehosua amin'izay andehanana, dia amin'ny alalan'ireny no ivoahan'ny fampianarana indray izao. Dia taiza moa izany ianao no miteny an'izany? Tany Amerika za farany teo izany izao, ary vao tonga omaly. Raha amin'ny androany izany hoe tsy haiko izany ny daty androany dia hoe manahoana fa izay no marina izany. Dia any amin'iny faritra ny New York iny izay. Dia tany amin'ny faritry ny Washington iny izay aho nandeha nitory ny teny, nampianatra ny olona ny teny marina ary tao anatin'izay fandehanana izay mihitsy no nahitana hoe tena hafahafa marina ny zava-misy ny amin'ny sary misy izany manerana an'izao tontolo izao fa tena tsy mety intsony ity zavatra ity raha tsy ampahafantarina ny olona mihitsy hoe iza izany Jesosy izany. Izay koa ny asan'ny atao hoe Elia handrava. Handrava an'iza? Handrava an'i Jesosy izay nangalatra ny soratra masina ny Jiosy. Raha Yehosoa no tokony tompoina dia novain'i Jesosy fotsiny izao ny tao. Raha tokony Yavah no tokony tompoina dia nivadika Jehovah fotsiny izao. Na hoe Yaveh, na hoe Jesoa. Elia tonga handrava an'izay. Mahitsy be mihitsy ny tenin'i Elia. Ary mbola ao avokoa ny ravan'izay Andriamanitra tsy izy rehetra rehetra. Fa mbola resaka Jesosy aloha izao. Jesosy Jehovah aloha izany izao. Ka atodika any ampitan-dranomasina moa indrindra indrindra ity teny ity. Ary ny mandray ny anjarany koa moa izany Malagasy eto an-toerana. Fa tena tokony ho any ampitan-dranomasina, indrindra fa ny Amerikana. Tsindriako tsara mihitsy indrindra fa ny Amerikana atodika any aminareo izay milaza fa tena mivavaka. Ary tsy tia lalan'ny marina mihitsy nareo an! Dia atodika any aminareo ity teny ity sy rehetra mitovy hevitra aminareo rehetra rehetra zany. Fa tonga Elia hiteny aminareo rehetra rehetra olona ambonin'ny tany hoe izay miaraka amin'i Jesosy dia miomàna fa i Jesosy mihitsy no manipy anareo any amin'ny helo tahaka an'azy hitsipy maka any. Fa mitsipy maka any io Jesosinareo io. Ohatrany hoe tsy mety kosa ny teninao. Mety be mihitsy ny teniko ary marina ny teniko. Nampianatra kosa anie zay firy taona angaha nareo nahavita nanohitra ny fampianaran'i Yehosua? Aiza koa moa anie zareo manohitra an'io zavatra tsy possible zany. Fa marina be ny tenin'i Elia. Elia tonga tena handrava mihitsiny. Fa tsy mandeha ho azy ireny ireny hoe handrava izy fa tena mandrava izy ary mandeha amin'izay soa ny fandravana. Hoe izay miaraka amin'i Jesosy dia ho atsipin'i Jesosy any amin'ny helo daholo izay miaraka aminy, izay mivavaka aminy. Inona ny antony mahatonga an'i Elia miteny an'izay? Ziadia Elia. Tsotra ny antony mahatonga an'i Ziadia Elia miteny an'izay. Ianareo rehetra rehetra mantsy izay niaraka tamin'i Jesosy dia mpanota. Ary tsy azonareo lavina mihitsy izany, na Amerikana, na Alemana, na Frantsay nareo. Na anglisy, nareo mantsy tena milaza fa tena tompon tompon-daka amin'ity anarana ity dia izay mihitsy ny andefasana an'io teny io mankany aminareo mihitsy hoe henoy ara ity. Fa aza manao tora-po intsony nareo araka ny tora-po fanaonareo fa alefaso ny teny izay nilazainao fa mba tenin'Andriamanitra, jereo tsika hifampiresaka fa na ange efa alefako io e! Dia tohero ilay izy ary raha matohitra nareo. Fa ianareo dia milaza fa mpanota daholo nareo. Anananay mihitsy anie ny raki-peo nataon'ny mpitondra fivavahana aty Madagasikara. Eny ara fa manerana an'izao tontolo izao misy efa mandefa teny aty aminay aty koa efa azonay koa ny teny hoe mpanota daholo ny olona fa tsisy an'izany tsy marina tsisy an'izany hoe marina sy masina izany fa mpanota daholo fa mila mibebaka fotsiny. Izay ilay hoe tena devoly nampianatra an'izany. Izay ilay nampianarin'i Jesosy hoe mila mibebaka fotsiny nareo. Avy any amin'ny devoly izany teny izany, ka raha avy any amin'ny devoly izany an, dia tsy mety mihitsy ange izany teny ataonareo izany ny dikan'izany e. Teny demony ve ny henoinareo sy arahanareo? Fa tsy hitanareo angaha ilay tenin'Andriamanitra hoe ho an'izay minia manota dia fahatezerana mirehitra, ah, inona moa? Ndao ange vakintsika ny tenin'Andriamanitra mikasika ny amin'izay, Hebreo toko fahafolo ity aloha ny teny an. Hebreo an. Toko fahafolo, Hebreo dix Manaraka tenin'Andriamanitra tsara tsika. Hebreo dix. Dix firy moa izany? 26 a, dia ny 27 izany no vakintsika ery amin'ny écran ery izany e. Izay, Hebreo dix a, dia ny 26 dia ny 27 no vakintsika ho voninahitr'i Dada Yavah sy Yahosoa. Fa raha minia manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina, dia te minia manota izany dia io ataonareo hoe ah amin'ny maha olombelona dia tsy lavorary, tsy maintsy manota kely ianao, tsy maintsy manota, tsy maintsy manao ny tsy mety ianao an, fa Andriamanitra mi-comprendre an'izany fa olona ange ianao e, fa mila mifona aminy fotsiny ianao dia mamaha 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 ny fahotanao izy, mamela heloka anao izy. Tena devoly ange izany teny izany e! Avy any amin'ny devoly ange izany saina izany e! Ary izany no porofo fa Ilay Jesosy notompoinao dia tena mpanipy anao any amin'ny helo. Satria izao no voalazan'ny Soratra Masina ato, fa raha minia manota isika, rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina, dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony, fa fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana ary fahatezerana mirehitra izay andanin'ny fahavalo rehetra kosa. Mametraka mihitsy izany tenin'Andriamanitra io hoe fiandrasana mahatahotra no an'ny olona izay manao faniriana manota ireny, izany hoe tsy maintsy manota e! Tena avy any amin'ny devoly izany teny izany. Devoly no nampianatra anao an'izany. Ary izay no mahatonga anao mitsipy any amin'ny helo. Ka i Jesosy no nampianatra anao an'izany, dia ho atsipin'i Jesosy any amin'ny helo ianao fa miomàna. Ry mpivavaka amin'i Jesosy rehetra, Jesus Jesus, dia omano ny bagazy fa hitsipy any amin'ny helo ianao. Dia ohatrany hoe efa vonona be ianao. Ka raha ohatra ny vonona be amin'izany ianao, dia tokony tsy mankany amin'ny dokotera rehefa marary fa ireto ao. Ary matoa ianao tsy mahazaka mahamay fa mbola mitsotsoka ny tanana rehefa mirehitra, ireto eo ilay marary no tena izy e. Fa matoa ianao mbola mitady fanasitrahana, mbola matahotra mankany amin'ny helo ianao. Ary ny fanahinao mihitsy no matahotra io fa tsy ny vatananao. Ny vatananao mantsy miverina vovoka iny dia tsy mahay niniana. Fa ilay fanahinao no marary maheno an'izao tenin'i Eliaziadia izao. Ny fanahy no marary rehefa maheno an'i Eliaziadia miteny sy mampianatra. Satria mahafantatra ny fananareo fa io irery ny olona afaka mamonjy anareo eto amin'ity planète terre ity. Io irery no nahafaka ny olona tamin'ny fahotana. Dia ity hitan'ny masonareo ity, izay sady tsy rarahinareo no tsy inoanareo no tsy hivakinareo loha, izay koa moa tsy mivaky loha aminareo fa ny aza mba maty fotsiny hoa. Izay fotsiny efa nomena hoe ny aza mba maty e! Any tsika ny mihaona. Ohatrany hoe fa ahoana ny hihaonanay aminao? Aa tsy misy resaka lava be fotsiny fa izay fotsiny aza mba maty fa any tsika no mihaona. Tadidinao fotsiny izay teniko izay rehefa maty ianao dia hoe, ohatrany hoe ka izay ange tsy mba raha izay maty e! Ka raha matanjaka ao ianao aza mankany amin'ny dokotera fa matoa mba mbola mankany mbola kely aina ny dikan'izany. Fa izay fotsiny teniko izay fa fitenenana ho an'ireto olona milaza fa hoe mbola manantena ny ho any an-danitra izany nefa miaraka amin'i Jesosy, valiny tsy mankany ianao fa mankany amin'ny helo. Ary ny fivavahana hitanay mihitsy, raha izaho manokana nandinika dia hoe ilay fivavahana, raha tany Amerika izany resahako an, ny fivavahana dia tsy fivavahana mihitsiny. Fa façon anankiray na méthode anankiray hanafenana ny ratsy atao. Izay mihitsy ilay izy satria tena nahita mihitsy izay ny fisolokiana tena arovana be izany ilay sary mody hoe mivavaka nefa ny haratsiana dia tena tahaka ireny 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 mihitsy. Zavatra hitako tany izany. Izay. Ary anisan'ny olona maromaro nihaona taminay tany, ary nahafantarana an'izany hoe faratampon'ny avonavona hoe ianao manaiky, mahita ianao fa tena tsy marina ny ataonao an, voaporofo mihitsy fa tsy izy ilay Jesosy an, fa tonga dia mamaly fotsiny izao hoe hoe izy io no tsy maintsy vonjena e, tsy maintsy voavonjy hono izy. Tonga dia comme ça fotsiny izy hoe ah izay tsy maintsy vonjena izay. Koa raha tsy atao ohatran'izany izy ity. Ary tonga na miteny hoe, ho anareo Amerikana, ho anareo hafa fihina rehetra rehetra ankoatra anazy, manana anjara amin'izay koa ny Malagasy, mbola ho avy ny anjaran'ny Frantsay sy ny Allemagne, ho anareo any Inde, ho anareo any Togo, any any inona moa? Any Comores, ho anareo izay efa lalovan'ny tongotra an'i Eliasy iny, mbola ho lalovan'ny rehetra rehetra, dia efa miteny anareo fa voafitaka. Vous avez été trompé par le diable. Tena ny fitany devoly nareo. Ary zay le fampianarana ho avy rehefa avy eo hoe mpiara-miasa amin'ny devoly ange zany Jesosy zany e. Mpiara-miasa zany. Ary iraka mihitsiny zany. Iraka avy any amin'ny devoly zany. Omeko anao eo ny fanaporofoana. Eto zany tsy misy intsony hoe hatezerana fa 2000 taona nanaovanareo an'i Yahoshuah anay a. 2000 taona nanaovanareo an'i dadanay Yahyafa a. Nandefitra tamin'ny hadalanareo izy 2000 taona. Tapitra ny fandeferana. Mamalia raha otrany ka mahavita mamaly, ary teny ampiasaina. Teny no omeko anareo dia mba valio amin'ny teny koa. Fa rehefa tsy voavalinareo amin'ny teny ilay izy, mandiniha amin'izay, aza mitsangana intsony ho avocat du diable nareo. Aza mitsangana ho mpisolo vavana devoly intsony fa fa ampy izay. Ampy izay. Fa tena mampalahelo mihitsy nge ny manjo ny olombelona tena tsy tsy ao tsony mihitsiny e! Efa tena hoe mi-derelle complètement mihitsy izy fa tsy te halala nefany izy fa dia ny ataony ihany ny ataony nefany sa dia tena tonga miteny foana hoe verena amin'ny marina, ao anie ny marina tena izy. Eto mantsy ny teny dia hoe fiandrasana mahatahotra sy fahatezerana mirehitra, aiza misy teo? Fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana sy fahatezerana mirehitra izay andanin'ny fahavalo rehetra. K'iza moa ilay fahavalo? Ilay minia manota. Ianareo ange ilay fahavalon'Andriamanitra e! Ny olona izay manota dia mibebaka dia efa fahavalon'Andriamanitra izany. Devoly no nampianatra anareo an'izany fa tsy izany no anton'ny Soratra Masina. Fa izao no lazain'ilay Zanak'Andriamanitra marina ary madio sy mahitsy ary masina, aza manota intsony. Jaona toko fahavalo andininy faha-11, mifanaraka tsara amin'ity bokin'ny Hebreo ity, Jaona 8:11. Eka hoe tsy kely izay teny izay, Jaona 8:11, dia izao no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra izany. Ary hoy izy, Tsy misy, tompoko. Dia hoy Yahoshuah, Izaho koa dia tsy manameloka anao an. Mandehana, ary amin'izao sisa izao an, dia aza manota intsony. Hitanao izao ny teny nambaran'i Yahoshuah tena manizingizina sy manindry mafy mihitsy hoe, Aza manota intsony. Izany hoe tsy mety mihitsy ny manota eo anatrehan'io Andriamanitra masina io ary ny anarany dia tsy Jesosy izany. Yahoshuah ny anarany. Ilay tena Yahoshuah ilay nihantona teo amin'ny hazo fijaliana nandatsaka ny rany fa tsy io Jesosinao izany. Io tsy nihantona teo izany io fa mpisandoka, mpisoloky ny marina io. Porofon'izany nareo milaza fa tsy maintsy manota io daholo ny tenisme, tsisy lavorary, tsy maintsy tsisy tanteraka zany fa tsy maintsy manota fa olombelona ihany ianao. Ka izay le notompoinao ka. Jesosy no nanao an'izany aminao dia ianao no manaraka an'izany fa ny teny nambaran'io Andriamanitra io milaza hoe fa raha minia manota ianao dia fatezerana mirehitra sy fiandrasana mahatahotra izay hamely ny fahavalo, fatezerana mirehitra hamely anao izany miandry anao anie. Any ange no miandry anao e! Fa ianao raha mbola ambonin'ilay Jesosy miara-miasa amin'ny devoly iny tena marina. Eo fa tsisy an'izany fa Andriamanitra mi-comprendre anao. Taiza Andriamanitra mi-comprendre anareo olombelona e? Raha ni-comprendre izy tokony tsy nilefa ny safo-drano. Raha ni-comprendre izy tokony tsy nilefa ny afo nandoro an'i Sodoma sy Gomora. Ary raha mi-comprendre izy tokony tsy nilefa ny dao izao fahoriana mianjady izao. Eritreretinareo fotsiny raha tany resaka tany Amerika, ny la glace nilatsaka ny la neige, olona dimy maty tany. Afo nandoro an'i Californie, iza moa, Los Angeles tao. Olona maro anie ny maty e, potika ny tanànan'olona. Ohatran'ny 30 latsaka teo angamba ny olona maty raha tsy diso amin'ilay vaovao. Tsisy force nareo olombelona ary tsy manana ny fahefana amin'ity tany ity nareo. Mianahy nareo efa tonga ny loza ka aza be vava ry eto a! Za aloha tena mba miteny aza be vava, aza be vava mihitsy. Toy izao aloha ny teniko izany a! Avy eto izany ny teny dia manizingizina mihitsy hoe aza manota intsony, avy etsy vakiana mihitsy ny tenin'i Yehosua hoe, ary hoy izy, tsy misy tompoko, dia hoy Yehosua hoe, za koa tsy manameloka anao, mandehana, fa amin'izao sisa izao, izay ny olona tena nihaona tamin'io Andriamanitra marina io izany a, Dia izao ny teny hoe amin'izao sisa izao. Izany hoe manomboka eto izany ianao, aza manao teny intsony. Izay ilay tena nihantona teo amin'ny hazo fijaliana. Yahoshuah no anaran'iny. Iny ilay niteny hoe aza manao teny intsony. Fa i Jesosy izay mpisandoka ary mpanipy anao any amin'ny helo kosa dia miteny hoe mahazo manota ianao fa mibebaka dia mamela heloka io Andriamanitra io fa fitiavana Izy. Exploiter-n'ny olona tena. Tena zany atao hoe devoly saina. Exploiter-na daholo ny teny rehetra mandeha. Andriamanitra no fitiavana ka rehefa mivavaka amin'Atra dia mamindra fo Izy. Fitiavana Izy fa tsy azo anaovana ohatr'izany. Masina Izy dia tsy azonao atao ohatran'izany. Ny fitiavany tsy azonao atao ohatran'izany fa fanambaniana an'Azy ary izany ataonao izany. Manambany! Maninona Izy miteny hoe aza manota intsony dia ianao nefa ry manambany an'Azy hoe tsy maintsy manota. Ary le Andriamanitra tsy izy mpisandoka Jesosy iny foana sy Jesoa iny no entinao hisandohana ny teny marina ny teny izy. Ny soratra masina miteny hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Ndao antsika aloha hijery amin'izay tsika ny teny hoe ireto avy no nilazana fa mitsipy any amin'ny helo ianao. Satria tsy mino an'io Andriamanitra io. Zay. Ombentsika izay teny izay aloha. Isaia toko faha-59, andininy voalohany sy ny faharoa. Ho teny omena anareo rehetra rehetra. Ozy n'aiza koa misy Amerikana mihaino anao. What? Hihaino izy ary tena tsy maintsy mihaino izy na tiany koa na tsy tiany. Amin'ny fomba manahoana? Vitanareo iny ihany nanaovako anazy e. Zay. Ary tsy izy irery no mihaino fa tsy maintsy mihaino daholo ny rehetra rehetra. Efa ampiomaniko dolidoly na ny frantsay, na ny alemaina, ny amerikana, ny breziliana, Miomana daholo nareo fa tsy maintsy henoinareo ny marina. Ary tsy maintsy mihaino an'i Elia nareo na mety nareo na tsy mety, raha na tianareo na tsy tianareo tsy maintsy mihaino nareo. Ary didiana mihitsy aza ny fananareo hikaroka an'izany Elia zany nareo. Dia feno mihitsy no izy e! Ho hitanareo eny ihany hoa ny tohiny e! Zany hoe hoa za rery e! Amin'ny maha za rery an'i za rery zany tokony tsy hiteny aho. Fa ny fahasahianay fahasahiana araka an'izay naniraka anay. Yahyahavah sy Yahosoa ny anarany. Zany no atao hoe nirahan'ny zany Andriamanitra lehibe zany Elia. Hiteny aminareo maneran-tany hoe tsy izy intsony ity ataonareo ity fa rehefa te hiady amin'io Tompon'ny fahamarinana io, ataovy ihany io ataonareo io. Rehefa eny aminareo ny loza, dia tsy ihany ny teny. Isaia toko faha-55 andininy voalohany sy ny faharoa. Indro ny tanan'i Iavah tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalidalofana fa hamarina. Fa ny helokareo ny hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra ireo ary ny fahotanareo mampiafina ny taviny aminareo ka dia tsy mihaino Izy. Mazava be ange ilay teny hoe tsy mihaino Izy e! Iza izany ilay mihaino anareo mpanota aty? Fanontaniana mipetraka mihitsy anie izany e! Iza ilay mihaino anareo mpanota izany amin'izao sary izao? Satria ny soratra masina iarahantsika mijery teo hoe tsy mihaino mpanota io Andriamanitra io. Dia iza izany hainonareo? Mba apetraka kely ange ilay toko sy andininy teo aloha fa aleo mba hojerevan'ny olona tsara hoe hum. Fa ny helokareo nefa mampisaraka anareo Andriamanitrareo amin'ny fahotanareo, mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino Izy. Tapaka kely ilay hoe tsy mihaino Izy, aleo ampiakariko kely izao. Dia tsy mihaino Izy io. Io Andriamanitra io zany tsy mihaino ny mpanota zany io. Lany andro eo anao hivavaka eo. Lany andro ianao hitsofoka any amin'ny lalana tsy fa rehetra rehetra any hoe hivavaka ianao zao. Fa tsy mihaino anao zany io Andriamanitra io. Tsy olombelona izy ka hanaovanao an'izany fihetsika izany. Na eo tapenanao ny vola amin'ny masony. Tena mba mieritrereta ny tena izy e. Tena mimehy mihitsy ny amin'ilay olombelona hoe ahoana ary ity ataonareo ity. Iza milaza fa rehefa manam-bola be ianao dia ho tapinao maso Andriamanitra? Samia mieritreritra, ny hendry mahita loza ka miery, ny adala mandroso ka voa. Elia mananatra sy miteny hoe, Tsy mampahery ny mampahery akory ny ity teny ity, fa izay milaza fa mahery mihitsy ny hitontona sy tsingidina, rehefa mandre izao tenin'i Elia izao. Tsy mampatanjaka ny matanjaka akory ny izay teny izao. Fa raha miseho matanjaka ny matanjaka mandre an'ity teny ity dia iny koa ny itsingidinany. Mampitsingidina ny matanjaka izao teny izao. Ary mandravarava ny miseho mahery izao teny izao. Aza mba miady amin'izao teny izao fa teny nanamboarana anao ka izay divany io teny io. Ary ny teny izay omeko anao dia tany amin'ilay Tompon'ilay teny izay namorona anao. Fitaovana fotsiny izany Elia izany hanamarina ny famarihana satria tonga ny fandravana an'izao tontolo izao ka tsy maintsy miteny izay mialoha ny handravana. Dia iza ny handrava? Ho hitanao eny ihany re! Toky nge miaraha-hita ny maso dia miaraha-ende ny sofina. Tahaka ny nandrenesana hoe mirehatra izany Los Angeles izany. Dia nirehitra izy, tsisy nao azo atao fa dia miandry eo koa anao. Tahaka ny nandrenesana hoe misy havandra be nilatsaka tany Amerika, olona dimy ny maty. Azafady indrindra, tsy havandra moa fa neige. Olona dimy ny maty, dia ankoatra izay tsy fantatra. Hoe angamba nareo tsy manana sécurité aminay est-ce que ahoana ianao no maty ho azy eo? Tsy haiko. Rehefa hoe mandeha ny loza dia tsy voasakanareo ny loza rehefa mandeha ny loza e! Tsy misy hery na fahefana afaka manakana ny loza rehefa mandeha izany loza izany. Nefa izy efa mandeha. Ary efa mandeha dia efa mipaka any aminareo any. Avelantsika eo aloha ny sary e! Alefa aloha ny tenin'Andriamanitra. Diso ny anankiray hoe tsy mihaino mpanota io Andriamanitra io. Eo ianao dia milaza fa mpanota. Dia vitan'ny sasany ange ny hoe izy koa anie tsy mpanota e! Reto mpiantso Jesosy reto. Dia hatramin'izay 2000 taona nareo nilaza fa mpanota. Génération manao ahoana aty aoriana nilaza fa tsy mpanota indray nareo. Nefa ny inona no ibebahanareo foana rehefa makany am-piangonana? Mifona fa mpanota tsy mendrika Jesosy ô! Jeso ô! Mpanota tsy mendrika e! Oia oia e! Ahoana no nilaza an'izany tany am-piangonana tany? Dia tampotampoka ireo milaza hoe tsy mpanota indray nareo. Zany ange no vao maika mbola marain lainga anareo ihany e! Tsy menatra mivadibady dela ohatran'ny mpanao politika. Azafady. Mangatsiaka be moa tany dia somary ohatran'ny manarakaraka le mangatsiaka. Moins 10 degré any an! Henjana be any. Moins 7 moins 10 teo foana zao ny ny température tany dia ohatran'ny manarakaraka le koaka kely zany hono le mangatsiaka loatra. Tsy zakan'le vatana avy aty Madagascar le izy e. Mafy be. Le antsika tena. Ohatran'ny misy nify manikitra manaikitra ireny amin'ny tongotra. Gaga be zay rehefa miditra ny trano fa feno fotsifotsy be ny tongotra sy ny tanana. Nefa any anaty pataloha any, anaty akanjo any, akanjo mafana, mbola misy fotsifotsy ihany. Mafy be zany. Hay io antsika io zany rehefa tena mafy be fa zay moa tena vao nahita an'ilay glace le la neige fa tena manaikitra ohatran'ireny nify ireny izy. Fa efa blindé be mihitsy anie zay am'zany. Gant-tanana atao fa tena aiaiaiai. Tsary fadiranovana fa ianao koa moa manao asan'i Yehosoa any andehanana dia tsy kivy mihitsy fa iretany eny ihany fa mafy ilay izy. Tsy moramora mihitsy. Hoe ianao ve tsy manao gant, zay aloha dia tena tsy nazaka mihitsy izay mivady. Hoe mba nanandrana tsy nanao gant-tanana fa handeha ohatran'ny hoe misy manaikitra ireny io tany io fa haingankaingana nividy gant-tanana haingana ity izay tsy nitondra an'izany. Vidy haingana teny amoron-dalana ity fa mba misy amoron-dalana any. Fa ny sinoa no mivarotra amoron-dalana fa tsy ry zareo amerikana. Fa ny sinoa dia eny amin'ny sinoa no mividy. Ny amerikana indray tsy mivarotra amoron-dalana izany ry zareo. Anaty magasin be ry zareo no mivarotra izany. Izay any amin'ny Let's Travel nareo mahita anazy rehefa mandeha ny Let's Travel fa zao aloha mbola tsy mandeha izy fa rehefa mandeha dia hitanareo eny ary. Dia raha ny sary misy izany dia hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Iza izany ilay mihaino anareo ny dikan'izay? Fa tena mipetraka mihitsy. Nefa ianao dia mpanota foana hatramin'izay. Ary tena laza fa mpanota mihitsy ianao hatramin'izay. Dia ahoana izany no milaza fa tsy mpanota ity? Tsy efa nisy lainga nakaiky indray ve izay? Satria ny mpitondra fivavahana dia milaza fa mibebaha fa mpanota daholo. Ianao irery manao razanamaningana miteny hoe zay tsy mpanota. Nefa ilay mpitondra anao ry miteny hoe mpanota. Fa zay le avonavona e! Ary reto mpiara-dia amin'i Jesosy reto mpiavonavona mihitsy, mpiaro devoly mihitsy ny tena mahavoa an'zareo. Mahavoa anareo rehetra rehetra e! Efa fantatra zao fa tsy izy io dia mbola arovana ihany. Zay ny porofo fa extraterrestre io ary extraterrestre tena mpandeha misaina. Mandeha misaina mihitsy io an, zay ny tena asany io. Satria na dia efa voaporofo zao fa tsy izy ny ataon'io Jesosy io an, fa dia mbola iretanao ihany. Tena mi-force eo akaikiny eo mihitsy ianao. Mba mieritrereta ny tena izy e. Mba mieritrereta ianao. Zay zay olona nifanena tany tena tsisy nahavaly mihitsy e. Fa dia avonavona fotsiny hoe, zay angaha tsy miova fotsiny amin'ilay anay an. Ry tsy izy anie io ataonareo io e! Miaraka amin'ny hatezerana be moa. Ary izay no mahatonga an'i Eliana hoe hanao fampianarana spécial ho an'i Amerika mihitsy anie. Hitanareo tsara fa iny ho henon'ny Amerikana io. Eliana no miteny amin'ny Amerikana rehetra hoe mialà amin'i Jesosy fa rehefa te ho any amin'ny helo toy izao ihany. Fa raha mbola mieritreritra ho any amin'ny lanitra lanitra aza miaraka amin'io intsony. Aza miaraka amin'io. Fa nareo ange mba olona mi-raisonne ihany e! Anananareo ny fahaizana sy ny fahalalana sy ny fahendrena. Ahoana no tsy hatakaranareo an'ity hoe, ny mpanota ho any amin'ny helo? Aza ela miezaka an'io teny io hoe, tsy misy mpanota henoin'Andriamanitra. Zany ve aza mirediredy? C'est de la folie hozy ny vazaha. Folie tena tsy izy mihitsy ny anao. Ndao ary tohizantsika indray ny teny azany. Manome teny nareo indray ary aho fa zava-doza ny miandry anao mpanota io fa ny fanovanao an'ilay anarana dia efa milaza fa mpanota ianao. Satria Yahoshuah dia manala ny fahotana fa Jesosy kosa anie mampanota olona. Tsy mitovy ireo ny dikan'izay. Ilazako anao fa tsy mitovy mihitsy ny Yahoshuah amin'i Jesosy. Satria rehefa henon'ilay olona koa izany teny izany tany Amerika dia hoe io anie hozy izy fomba fiantsoana mitovy amin'ilay teto Madagasikara mihitsy. Mitovy mihitsy ilay toetra efa nalefan'i Jesosy any amin'ilay olona hoe io anie mitovy e. Ilay fiantsoana fotsiny no maha samy hafa anazy fa io anankiray ihany. Hoy izy hoe ah non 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 non. Ilay nihantona teo amin'ny hazo fijaliana, Yahosoa no anarany fa tsy Jesosy. Diso aloha izao ianao anankiray izay. Ary ilay Yahosoa nihantona teo dia niteny mihitsy hoe aza manota intsony. Ka ilay Jesosy izay tsy nihantona teo kosa dia niteny hoe manotà foana ianao. Ahoana no hampitovizanao an'izany sary anankiroa izany? Ny iray nihantona, ny iray tsy nihantona. Ny iray miteny hoe aza manota intsony, Yahosoa izay. Ilay Jesosy miteny hoe mahazo manota fa mibebaka. Ahoana no mampitovy an'ireo? Nefa ny Soratra Masina miteny fa raha mpanota dia tsy mihaino Andriamanitra. Ahoana no mampitovy an'ireo ny dikan'izay? Mitodika manokana amin'ireo rehetra rehetra aho hoe, olombelona eto ambony tany samia miverina ny sainareo amin'izay nareo. Nahita mihitsy ny aho tena nalahelo mihitsy na mety hoe tena ho any amin'ny helo reto olona reto. Tena ho any amin'ny helo reto olona reto. Ary raha misy ny tena mifikitra mafy amin'izany Jesosy izany dia tany Amerika no tena hitako fa tsy te halala n'inon'inona mihitsy izy e! Izy indray aloha mba miady lahatra izy aloha mba miady miady aminao mba miady aminao dia tsy hitany intsony amin'izay izy mahina tezitra amin'izay izy ah ny anay ny anay foana e! Miaraka amin'ny hatezerana be amin'izay hoe ny anay ny anay foana tezitra be amin'izay ka inona moa no atao inona moa na tezitra moa ianao na tsy tezitra tsisy idiran'izany io dia izy. Ny marina marina foana. Zay zao mbola manaraka anay le te le te hievina kely, tsy haiko, mangatsiaka be le izy. Ary amizay koa zay nandalo tao Turquie moa zay tamin'iny, ao koa mbola glace koa, ao ndray tsy nisy neige fa tena mangatsiaka be mihitsy. Zay tany naleha rehetra zany tamin'ity dia mangatsiaka be, asa ndray ny amin'ny manaraka. Za koa miteniteny hoe ho any amin'ny glace ake, tena nahita glace tokoa ny tena izy, fa tena ohatran'ny henjana ihany le mipetraka ao, mafy be ihany le izy. Toy antsika ihany ny teny ary. Korintiana voalohany a. Korintiana voalohany, izany hoe ianao izany hoy izy, ny olona izy ka ny avy mandeha dia tsy maintsy miteniteny foana ianao rehefa avy eo, tenen'ny olona. Ka izay no nandefasana an'ity tongotra ity, ndana jerevo daholo, misy ahafahanao miteny anazy satria tonga ny farany. Ity izany ny vavolombelona hiampanga sy hitsara anareo amin'izay ity tenin'i Elia ity. Nandeha tany Togo nahazo teny ny Togoley, nandeha tany Comores nahazo teny ny Comoriana. Izy no nahazo teny ny Silamo tamin'ny alalan'i Elia. Hoe, verena e! Diso adiresy nareo e! Miantso Andriamanitr'i Abrahama nareo, tsy ialano anarany fa iavahano anaran'i Andriamanitr'i Abrahama. Jereo ary amin'ny Sefer Torah. Mbola hiverenantsika daholo ireny an! Mbola hiverenantsika ireny. Fa tsy haiko ny hoe mandrimandry eo amin'izay ndry raha tsisy mandrimandry izany, miaraka amin'i Elia izany tsisy mipetrapetraka izany hatramin'ny farany io. Aza manantena ny hiandriandry izany ianao raha miaraka amin'i Elia izany dia tena ouay. Mpiady izany Elia izany, izany no nadikazana azy hoe Elia mpiady, mpiady an'i Dada Yavah sy Josoa. Ny rany izy irery ety amin'ny planeta Terre-nareo ity, ary tena mahavita miady irery izy, ho voninahitr'i Dada Yavah sy Josoa. Ary ataon'i Elia ho reharehan'i Dada Yavah sy Josoa mihitsy izay ataon'i Elia ity. Irery Elia ity fa manana an'i Dada Yavah sy Josoa izy. Ary miady irery izy. Tsy maintsy mandresy ny voninahitra ny dadako Yayavah izay naniraka ahy, ary tsy maintsy voavala ny ràn'i Yahoshuah izay nalatsany tao amin'ny hazo fijaliana. Elia ny hanao an'izay. Korintiana voalohany toko fahenina andininy faha-9. Henoy ange ity teny ity e! Moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina, ny atao hoe tsy marina dia mpanota izany ohatranao io, ny olona tsy marina dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra, miomàna ianao izany, ianao tsy marina, mpanota io, ianao ilay miteny hoe tsy maintsy manota fa tsy lavorary izany, ianao izany dia tsy ho any amin'ny lanitry ny lanitra fa dia efa mionona dieny izao, Ataovy maximum ny adalanao fa tsy ho any intsony ianao. Lany andro hivavaka ao fotsiny fa hoe tsisy mihaino Andriamanitra ary tsy manana accès mankany amin'ny lanitra lanitra ianao. Tsy manana accès mihitsy ianao. Zay zao tena nisy olona nampaela anay entre parenthèse kely ity an. Nisy olona nampaela anay amin'ity resaka hoe andeha roplanina ity. Ka izy ireto lehilahy Marokanina anankiroa izay, tsy haiko na maheno zareo dia mety mahita anah mandre angamba. Fa ny Afrikanina moa tena tsy dia tian'ny olona rehetra, vao mivoaka amin'io faritra Afrika io tsika izany an! Ka hoe andeha ho any amin'ny faritra ireo mpanakarena ireny hoe Eoropeana ireo fa tena fanambaniana. Izay tena nambaniana mihitsy ny tany an! Nambaniana mihitsy fa tsy haiko angamba fa i Aosoa mihitsy angamba no mikapoka an'ilay olona hatrany dia miteniteny foana dia manginaingina fa tsy mahasahy miteny aorianan'iny. Dia izay fotsiny sisa no jerijerevana izy ary ireto olona ireto satria izay koa samy miteny e! Tena samy miteny ary samy mamaly mihitsy. Ohatran'izao ilay sary dia ireto olona ireto moa izany hoe tsy hita hono izany ny hotel-ny. Fa efa izany hoe taraiky izany ny fandefasana an'ilay hotel. Ka izy tsy mahay miteny anglais dia izahay no voatery niditra an-tsehatra nanampy anazy satria hoe tabatabain'le mpampiditra tao amin'ny aeroplanina izy tao sy ny karazany izany hoe tsy mahafaka mandeha nareo dia nalahelo moa ianao amin'ny hoe ianao mahita hoe olombelona aty an any an-tany lavitra dia niditra an-tsehatra izay mba nanampy hoe aiza le problème nareo izany satria izy roalahy tsy mahay miteny anglais tsy mahay miteny inona mihitsy an re tsy miteny anglais tsy mifandray mihitsy ny resaka dia niditra an-tsehatra amin'izay moa izany izay nanampy an'izy roalahy teo hoe io problème io an Aiza zany mba aseho anay. De aiza zany hoe le hotel zany tsy nandefa anle taratasy anle autorisation hoe amantanana. Ka raha vao tsy hita zany zay de bloquer zareo. Andeha aty Madagascar zareo. Tao Istanbul zany io sary io nandeha. De voatery zay nanazava tamin'le mpampiditra hoe aleo zany ho karakaraina anle hotel satria mbola misy adiny ndray. Aleo karakaraina anle hotel satria zolahy tena tsy mahafantatra le resaka mihitsy. Dia ireo olona be dia be rehetra rehetra tao ireo, handeha aeroplane fa eo amin'ny 200 eo angamba ny isanay nandeha aeroplane, eo amin'ny 150 teo angamba, satria feno mihitsy ny aeroplane. Tsy mba nisy nanampy mihitsy na ny iray aza, an'izy roalahy. Marokana reto roalahy reto, fa izahay no niaraka nikarakara tamin'ny aiza le problème. Niantso taty Madagasikara indray raha zay, de ahoana ny fipetraka an'reto olona reto? Satria izy tsy mahay teny anglais, de tsy hitany mihitsy izy eo avaly teo. Moa efa natositosiky le mpampiditsolo izy hoe tsy mahazo mandeha nareo, de taitra izy lahy, satria ratsy be zany hoe ny tan'olona zany no nitavela ao anatin'ny port anankiray, aéroport anankiray, ratsy be zany. De gaga anie fa de reto olona reto zao de milaza fampivavaka daholo, fa navelany teo io olona io, tsy manisy ny raharaha, fa izay irery no nitsangana nampy an'le olona hoe ho any Madagasikara re olona reo a, andao ampiana izy. De izay no niantsoantso nampifandray an'le zareo tao Turquie amin'ny aty hoe zao ny fandehan'ny papier, de niditra an-tsehatra teo foana zay, mariky ny fitiavana sy ny hoe tsy mba tia mamela olona any amin'ny fahoriana zany. Nasehonay mihitsy ny zany le izy koa moa andeha automatique aminahy hoe ndao ampiana izy fa mampalahelo. De vita ihany moa zany ny taratasin zareo, de nazo afaka nandeha ihany le olona, ny tafaraka aeroplane ihany zay, fa ny accident renay indray taratasy taty, satria le olona taty koa tsy mivaky loha. Tiako tenena aminareo am'zany hoe tsy moramora ny zavatra rehefa misy problème zay zany. Aiza moa mandeha makaty Madagasikara misy problème ohatran'izany? Raha misy problème anao, de tsy avela mandeha. Manahoana zany ny mpanota ho any amin'ny lanitra iny lanitra? Ele fa tena tiako apetraka fa akaty Madagasikara izy anao, ahoana ny fahasarotana hoe tsy akory ny hôtel, efa tsy nahazo nandehana? Ary marina aloha le réaction zareo tany Turquie, satria ohatrany hoe lasa ohatrany hoe olona clandestin izy zany, fa zay efa mahafantatra hoe tsy clandestin izy, satria tena olona andeha hiasa ry zareo. Natsonaingana moa, de voavaingana le izy, sosotra be le olona rehefa avy eo hoe tena mahafinaritra be ny nataonareo. De miasa soa moa, tsy de mila deradera, fa de rehefa voavonjy le olona tamin'ny loza naika nanjora, satria raha tsy be raha tavela tao a, efa nahafinaritra fotsiny, satria tsisy ny raharaha mihitsy ny a. Manahoana ny fandehananao makany amin'ny lantsilanitra ianao mpanota io? Zay ny tiako apetraka eto. Fa raha ny eto an-tany azy hitaingina aeroplane efa mahasarotiny ohatran'izany, manahoana zany ho any amin'ny lantsilanitra zany? Afaka miditra any ve ny mpanota? Valiny: no. Elia tena miteny aminao fa tsy miditra any zany ianao, lany andro eo fotsiny ao, tsy miditra an'izany ianao, tsy miditra an'izany ianao. Ary tena miteny marina aminao mihitsy ny aho, tsy misy mpanota mahazo makany amin'ny lantsilanitra zany. Zay le izy eto: ny olona tsy marina, mpanota, tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra. Aza mety fitahanareo fa de zay mihitsy le teny hoe aza mety ho fitahana, aza mety ho fitahan'ny mpitondra fivavahana, aza mety ho fitahana zay milaza fa mahay tenin'Andriamanitra, fa zany ny soratra masina: ny mpanota makany amin'ny helo ny dikan'io, fa ny mpijangajanga sy ny mpanompo sampy sy ny mpakavadin'olona sy ny sodomita sy ny mpangalatra sy ny mpierina ary ny mpimamo sy ny mpanaratsy ary ny mpanao an-keriny dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra zany. Tsy makany mihitsy nareo, aza manantena ny ho zany. Efa mitenareo mihitsy zany soratra masina hoe aza manantena ny ho any, tsy mahazo makany ny mpanota, tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra ny mpanota. Catégorique be zany teny zany, de hentitra zany teny zany. Noho zany, raha ianao zany mieritreritra fa ho any ony amin'ny tenin'le mpitondra fihavananao a, ianao sy izy miara-mitsipy makany amin'ny helo. Tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra ny mpanota. Zay no tonga lohateny hoe natsipin'i Jesosy any amin'ny helo daholo nareo zay nivavaka taminy, satria izy tsy mahazo makany, nareo koa tsy afaka makany. Izy ny lehiben'ny nampanota anareo. 2000 taona nareo nasainy nanota ary mibebaka foana, dia tsy mendra zao indray mbola miverina manota fanindroany indray, manampy ny fahotana hoe lasa tsy mpanota indray hono ianao, nefa ianao mpanota hatramin'izay. Jereo amin'izay izay lainga nampanaovin'i Jesosy anao sy Jesoa anao. Vao tsy tonga saina ihany ianao, mbola izay ihany no ankalaina, nefa ny zatra marina ny teny nomeko anao. Eo izy ny olona, ianao zany tena tsy manota intsony, sady tsy mahay manota ny tsisy trace-na ota, ary tsy mahay manao ratsy ny tsisy trace-na ratsy. Asiana ratsy indray ny marina. Ary zay tsy mba mety manao ratsy zany. Zao no exemple taminao zay tany Istanbul zao, zay tena nanampy olona. Fa nefa le olona zay milaza be dia be fa mivavaka io, fantatra fa mpivavaka daholo reo. Jery fotsiny. Nefa dia mahay miteny anglais sy mahay miteny frantsay ny be dia be ao. Fa tsy miraharaha mihitsy. Fa izay le Malagasy kely ambaniana, izay aloha tena mijoro ireharehan'ny Malagasy mihitsy izay amin'izay andehananay hoe ambaniana mihitsy le Malagasy fa tena vao may izay nitsangana tsara mihitsy. Hoe tsara ny firenenay satria voan'ny tenin'i Yehosua ary matoa ny fidin'i Yehosua tsara ny dika izay. Tsy nanaiky nambanimbaniana mihitsy izay hatramin'ny farany. Ary gaga mihitsy le olona nanaovanay anazy. Dia nataonareo ahoana? Raha vao mianatra manambanimbany ahy dia tenenaiko. Dia mihanahana koa le olona rehefa tratranay. Zay angaha manaiky an'izany mihitsy. Fa tena henjana be ny fanambaniana fa firenena. Tena nahita mihitsy izay, nahita mihitsy izay. Zay tsy manaiky. Nefa notantaraiko anareo ireny moa ny sasany. Fa zay nefa le olona e, manambany olona izy fa ny devoly manao anazy tsy hitany. Izy nefa ny milaza fa mivavaka. Mivavaka nefa ny mpanota. Ny mpanota ho any amin'ny helo. Mba mieritrereta ny tena izy e. Tonga i Elia, mahaiza mandinika tsara. Tsindriko tsara izay teny hoe tonga i Elia, mahaiza mandinika tsara. Ny hendry mahita ny loza ka hamery ny adala mandroso ka voa. Teny farany mialoha ny hamaranantsika ny teny, hojerevantsika amin'izay ary ny teny hoe raha atsipin'i Jesosy any amin'ny helo daholo nareo rehetra izay miara-dia amin'i Jesosy, Izy mihitsy no manipy anareo any, Apokalypsy 21 27. Zao ange vakintsika ity, Apokalypsy 21 27. Apokalypsy 21 27. Azafady indrindra. Ary tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina. Hitanao izany? Ny olona mpanota tsy masina. Tsy mahazo miditra ao amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy ny olona tsy masina, izao soratra masina. Tsy mahazo miditra ao mihitsy ny tsy masina, na izay manao vetaveta, na izay mandainga, afa-tsy izay, fa izay voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana izay ny Zanak'ondry ihany. Tsy mahazo miditra any amin'ny lanitry lanitra mihitsy ny ianao, tsy ianao io lanitra io, tsy an'ny mpitondra fivavahana. Tsy anareo olombelona, fa an'ilay Tompony, ary ny Tompony ilay Masina Indrindra, Yahweh no anarany. Andriamanitr'i Abrahama Izy, ary ny Zanany dia Yahoshuah, ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana. Iny ilay niteny hoe, iny Zanany malala iny hoe, iny Zanany malalany iny no niteny hoe, Aza manota intsony. Fa ilay anao kosa miteny taminao, ilay Jesosy tsy Izy hoe, Manotà, na i Jesoa, manotà dia mibebaka rehefa avy eo. Taiza nisy teny niteny an'izany? Ry mpanodikodina ny teny marina. Ny soratra masina mihitsy miteny hoe, Aoka ho tanteraka ianareo, tahaka ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any amin'ny lanitra ny lanitra. Tsy vitan'i Rajesosy mihitsy izany teny izany. Fa ny an'i Jesosy dia izao kosa no teneny hoe, Afaka manota ianao an, fa mibebaka rehefa avy eo. Mahazo manota, dia mibebaka. Fa Andriamanitra fitiavana ilay Andriamanitra. Jereo izany hevin-demony. Zao vakintsika ny teny eo Matio 5:48 ary hamaranako ny teny a, Matio a 5:48. Dia mifarana hatreo indray aloha ny fampianarana ny amin'ny voalohany a, hiditra amin'ny faharoa tsika rehefa avy eo. Matio a 5:48. Matio 5:48. Koa amin'izany, aoka ho tanteraka ianareo, tahaka ny toy ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any amin'ny lanitra. Mazava be io. Aoka nareo ho tanteraka tahaka ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any amin'ny lanitra, ny lanitra. Ilay dada Yavah tanteraka, rehefa ho any aminy tokoa ianao, aoka ianao ho tanteraka ohatran'azy. Ka izy ny tompon-tranoko. Lalànan'ny tompon-trano io. Ny tompon-trano no miteny hoe, za tanteraka. Ka rehefa tanteraka, aoka aoka koa ianao tanteraka vao mahazo mankaty amin'ny tranoko aty. Ohatran'izany io. Ary raha ohatra izao ny tompon-trano miteny hoe, tsy azo ifohana sigara ny tranoko. Ka raha miditra ao anatin'ny tranon'ilay tompon-trano ny mpifoka sigara, roahany avy hatrany, automatique izany. Fa raha tsy mandroaka an'io izy dia izy mihitsy no vendrana. Fa raha tena tompon-trano no miteny hoe tsy azo ifohana sigara ny tranoko, ka miditra ao ilay vahiny mitondra sigara, dia tsy maintsy roahana. Dia ohatran'izay io Dada Yavah io. Masina izy, tanteraka izy, io hitantsika io tanteraka. Noho izany, aoka ho tanteraka ohatran'azy koa nareo, tahaka ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any amin'ny lanitra lanitra. Raha vao tsy tanteraka dia tsy mety. Ilaina ny hoe tanteraka izany dikan'izay. Ary ny miaraka amin'i Yahoshuah irery ihany no tanteraka dia izao ataon'i Elia izao. Satria Yahoshuah sy Elia anankiray ihany. Izay ataon'i Yahoshuah dia ataon'i Elia. Izao ny fahatanterahany. Manatona an'i Yahoshuah. Izay ny teny mifarana, inona ny antsoko ho ataonareo? Miantso anareo rehetra rehetra aho, olombelona rehetra. Aza mety fitahan'i Jesosy intsony. Fa atsipin'io any amin'ny helo mihitsy ianao fa omeko anao izay ny fanazavana. Tena voafitaka ianao ary ianao tsy ho any amin'ny lantilanitra izany raha mbola hitady an'Andriamanitra ianao. Sady tsy mahita an'Azy ianao no tsy mahalala an'Azy. Satria izao, ny mpanota dia sady tsy mahita an'Azy no tsy mahalala an'Azy. Jaona voalohany toko fahatelo hamaranantsika ny teny. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahadimy sy ny fahenina. Vakintsika aty aho voninahitr'i Dada Yavah sy Josoa. Ary fantatrareo fa Izy no naseho hanaisotra ny ota, ary tsy mba misy ota ao aminy. Izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota, fa izay rehetra manota dia sady tsy nahita an'Azy no tsy mahalala an'Azy. Mazava be io tenin'Andriamanitra io. Tsy nahita an'io Andriamanitra io io mpanota io, io mpitondra fivavahana io izany an, tsy nahita an'Andriamanitra izany io, ary tsy mahalala an'Azy izany io. Mpiara-miasa amin'ny devoly io toriana aminao io Jesosy-nao io, tsy izy io. Hoy zany hoe, O ry Elia, mba moramora ny vavanao. Tsy mety moramora intsony ny vavan'i Elia. Ny vavan'i Elia vao miha mihamafy ary mihamafy, mihamafy hatrany. Ny sofinao ny amboary amin'izay hihaino ny fahamarinana. 2000 taona izay nanaovana an'i dadanay Yayava. Dia hoe ianao irery hahavita inona e? Ka za irery ny hahavita inona? Omeko valiny foana ianao. Porofon'izany izao efa miteny hoe aza dia mijery intsony télé locale ianao ry eto Madagasikara fa any amin'ny internet mijery, jereo izao ny Gaspard nataon'ny devoly ao. Na dia maty fotsiny eo ilay emetera, any izao ankasomparana devoly izany. Ka aza mety mijery aza miantehitra amin'izany intsony fa ao ny internet mbola libre ny internet ifampiresahantsika ifampijerevanareo aminay e. Hitanareo tsara ny sariko dia ndana mijery eo nareo fa hafa foana ny mahita ny teny sy ny fampianarana. Izay izany ny fiarahantsika indray tamin'ity anio ity an. Mirary soa antsika rehetra samy miteny Hosoa fa ny teny eto dia manao mihitsy ny hoe ny izay rehetra miaraka amin'io Yahosoa io tsy dadamala Yayavah dia tsy mahay manota intsony. Izay, mazava be io an. Izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota intsony. Io mazava be. Ary tsy misy ota intsony izay rehetra ao aminy. Ary namafisiny eo amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy andininy faha-17. Ndao ange vakintsika ery amin'ny aiza moa? Hum. 18 moa azafady. Jaona voalohany toko fahadimy andininy faha-18. Fantatsika fa izay rehetra naterak'Andriamanitra dia tsy manota. Ka dia tsy mahay manota izay tena miaraka amin'io Andriamanitra io. Izay naterany. Ka dia tsy mahay manota intsony. Fa izay naterak'Andriamanitra dia miaro ny tenany ka tsy mahakasika azy akory ilay ratsy. Tsy afaka mikasika anazy intsony ny devoly. Izay no tena atao hoe zanaky ny Avo Indrindra. Tsy voakasika ny devoly mihitsiny izy. Sambatra be ianao raha ohatra ka tafaraka amin'i Elia. Aty amin'i Elia irery ihany ny atao hoe Elia dia ity hitanao sary ity ary henonao feo. Izay miaraka amiko irery ihany amin'ity planeta terre ity no tsy mahay manota intsony. Tena miteny marina aminao aho. Raha nahavita an'izany nareo 2000 taona izay tokony efa vitanareo io. Nareo tao amin'i Jesosy ry Jesosy masony aho. 2000 taona nareo ange no nampivavaka sy nivavaka e! Fa tsy afaka nareo ilay olona e! Ianareo koa ara milaza fa tsy afaka. Tsy izy nareo no dikan'izay. Fa rehefa tonga kosa an'i Elia, afaka izay niaraka taminy, ny hendry mahita ny loza ka manatona an'i Elia, ny adala mandroso ka vody any amin'ny helo. Fidio izay tianareo amin'izay. Ampiako kely famaranana azy, Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahasivy. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahasivy. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota, satria ny voany mitoetra ao anatiny ka tsy mahay manota izy satria naterak'Andriamanitra. Ny olona tena miaraka amin'io Andriamanitra marina io, mazava ny Soratra Masina, tsy mahay manota intsony tahaka an'i Elia irery eto amin'ity planeta Terre ity. Ary izay nanaraka an'i Elia irery no nandray ny hery tao anatin'i Elia izay avy any amin'i Yahosoa ary nahatonga azy tsy mahay manao ratsy intsony an! 2000 ny isan'ny olombelona eto amin'ity planeta Terre ity miaina ao anatin'izany. Anjaranao koa miditra rehefa te hiditra ianao. Nareo ihany ve mankany amin'ny lanitra lanitra? Tena izahay irery ihany ary vita sonia. Izay miaraka amin'i Elia irery ihany no amin'ity planeta Terre ity no mahazo mankany. Ny antony, nareo tsy maintsy mpanota foana re e! Tsy manana accès amin'ny lanitra lanitra zany nareo, matoa izy niraka ny iraka miteny aminareo zao an, mieritreritra fa tsy izy le anareo. Mpisoloky ary mpisandoka io, mody manao teny malefaka aminareo. Teny malefaka sady tsara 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 lahatra no hamitana ny fony tsy ary saina. Za aloha mananatra anareo le mihaino an'itony mpitondra fivavahana tia malefadefaka itony. Mpiara-miasa amin'ny devoly ange io e! Teny malefaka sady tsara tsaina, tsara lahatra azafady. Teny malefaka. Sady tsara lahatra no hamitana ny fony tsy hary saina. Izany ange no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra. Andao ange vakintsika izay teny izay. Izay vao tena hamarana antsika anazy tanteraka izany. Any amin'ny Romana firy moa izy iny? Romana 16 18 no vakintsika, bokin'ny Romana. Ho anareo mpihaino an'ireto mpitondra fivavahana mpanao teny malefaka ireto, ity ny nomeko anareo mba ho tonga saina nareo. Henoy ange ity e! Fa izy ireny, Romana 16 18. Romana 16 18. Fa izy ireny tsy mba manompo an'i Yehôsoa Tompontsika, fa ny kibony ihany. Ary teny malefaka sady tsara lahatra no amitahan'ny fony tsy ary saina. Ianareo mpihaino an'io teny mandangolanga avy amin'ny mpitondra fivavahana Rajesosy io. Jereo ange ny ataon'ireo fa malefadefaka daholo e! Ry hava-malala ao amin'ny Tompo sy ny maro samihafa. Hamitaka anao hanipy anao any amin'ny helo iny sary iny. Mba tonga saina e! Elia manao antso avo amin'ny Amerikana, amin'ny Alemaina, amin'ny Frantsay, amin'ny Anglisy, amin'ny tsy haiko intsony izay mpanara-dia an'i Jesosy tena mafana fo any nareo, amin'ny Breziliana sy ny Portugais sy ny maro samihafa any. Verena amin'izay nareo mankaty amin'i Elia. Henoy ny feon'i Elia. Henoy ny tenin'i Elia dia mba tonga saina amin'izay. Dia nareo rehetra manerana an'izao tontolo izao, na Indien nareo, na Togolais nareo, na na Afrikana Senegalais nareo, na Afrique du Sud nareo, na Egypte nareo, na tsy haiko na Danois nareo, izay ny momba anareo rehetra any e, mihainoa ny tenin'i Elia nareo. Dia mirary soa antsika samy ho tahianao soa an. Mazava izay teny izay hoe ny teny mahitsy sy marina inoana amin'izay, ilay hitondra anao ho any amin'ny tena famonjena, ho any amin'ilay tena Yahoshuah izay nihantona teo amin'ny hazo fijaliana. Fa iny no tena nihantona teo fa tsy iny Jesosy iny izany. Tsy nandatsaka ny rany izany iny olona anankiray iny fa mpisoloky iny. Ny tena nandatsaka ny rany teo dia Yahoshuah ary miteny aminao hoe aza manota intsony. Fa izay rehetra nanota dia sady tsy mahita anah no tsy mahalala anah. Ilay mpitondra fivavahana anao ange sady tsy mahita an'io Andriamanitra io no tsy mahalala an'azy e! Raha jamba izy miteniteny foana e! Manipy anao any amin'ny elatra an'io mpitondra fivavahana anao io ange e! Atsipiny eo any amin'ny ela ange ianao e! Izy Jesosy mitovy laharana. Samy mpanipy olona any amin'ny ela, izy Jesoa. Mba tonga saina. Ny hendry mahita loza hoa ka miery, ny adala mandroso ka voa. Mirary soa antsika rehetra samy miteny soa. Ho amin'ny fiarahana amin'ny fampianarana manaraka ataontsika ary hivavaka ary. Misaotra betsaka Dada Mara hihavana eo amin'izany teny izany. Fa tena tena famonjena ity teny ity. Tena fanavotana. Antso avo atao amin'ny olombelona rehetra hitodika sy hiverina ho any aminao. Mamalia vavaka Dada Mara Hihavao. Mamalia antso ianao. Vonjeo ny olona. Vonjeo mba ho avotra izy fa tsy ho matin'ireo devoly tsisy saina ireo. Dia ireo andriamanitra tsy izy ireo. Vonjeo ny olona Dada Yavah Josoa. Vonjeo hatramin'ny farany. Voninahitra anao mandrakizay. Aza atao mipetraka intsony izany teny izany raha tsy efa avy nampiasaina any amin'ny olona rehetra rehetra izay tianao hovonjena. Ary aza ataonao tafandry mandry izay mandre an'izao teny izao sy izao fampianarana izao. Fa ataovy tena tsy tafa tsy tafatory intsony, tsy tafapetraka intsony, fa hiantsoantso hikaroka an'i Elia amin'izay hoe, Aiza ianao mba hamonjy ahy? Hitady anao izy Dada Yavah Joshua amin'ny alalako. Za ny solontenanao ety, za ny rano hisolo tena anao Dada Yavah malalako, sy Yahoshua malalako, voninahitro nareo mianaka mandrakizay. Matoky aho fa tena maro ny handre ny teny ary voavonjy ho amin'ny fiainana mandrakizay. Amin'ny anaran'i Yahoshua. Amen. Izay no fiarahantsika indray tamin'iny fampianarana laharana faha 18 iny. Mirary soa antsika rehetra samy ho tahiana soa ho amin'ny fiarahana amin'ny fampianarana manaraka. Veloma Tompo.